tolona napaka oaponareo riavana malala ny fiadanany Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Olo mandinika atranotsika ny loha hevitra manao hoe mahatoky amin'ny asany ny mpino. Ny filazantsara ny Jaona 17:20 any 9 ka hatramin'ny 15 no aoka ivelatra eo ambanimasitsika fa avy amin'izany no akatsika afatra avy amin'Andriamanitra amin'ity an'ity. Anisany ady hevitra eo amin'ny samy teolojiana ny hoe raha iresaka momba an'Andriamanitra dia ina no tena tsara resana misimisy kokoa. Le maha-izy azy an'Andriamanitra ve izany ve no tena tsara resana? Le maha-izy azy an'Andriamanitra, le Andriamanitra be voninahitra, le Andriamanitra Baal, izany ve no tena tsara resana? Sa ilay asan'Andriamanitra manokana eo amin'ny fiainantsika, ilay Andriamanitra mitahy, le Andriamanitra manome fahasoavana, le Andriamanitra manome fanasitranana, izany ve no tena tsara resana? Izany mbola ady hevitra eo samy teolojiana. Ho an'i Jean Calvin sy Martin Luther dia miivo amin'Andriamanitra izy. Aleo ilay maha-izy azy an'Andriamanitra, io tena tsara resana. Le Andriamanitra Baal, le Andriamanitra be voninahitra, io tsara resana. Raha dia tahako n'io. Fa amin'ireo mpanao evangelika taty aoriana dia aleo le asan'i Jesosy mihitsy ragano resana. Le Andriamanitra mikarakara, le Andriamanitra mitahy, le Andriamanitra manome fiadana, izany tsara resana. Fa raha ny hevitry ny Jaona manokana no antaniny dia izao: tsy afa-misahana ka ireo. Rehefa iresaka ny asan'Andriamanitra ianao dia tsy maintsy milaza ny maha-izy azy an'Andriamanitra. Rehefa ilaza ny asa vita amin'ny Jesoa ianao dia tsy maintsy milaza ny maha-izy azy an'i Jesoa, ilay be voninahitra. Sao riavana malala no afatra omeny tompo atsika amin'ity an'ity. Ny loha hevitra izay dinitsika dia hoe mahatoky amin'ny asany ny mpino. Ka raha tarafina amin'izao filazantsarany Jaona izao, ny filazantsarany Jaona ny zava-kendreny dia izao: ny noan'ny olona mamaky ny filazantsarany Jaona fa i Jesosy no Andriamanitra, Jesosy no zanak'Andriamanitra, Jesosy no iraka ny rain'Andriamanitra. Ka raha tarafina ny loha hevitra atsika dia hoe iraka mahatoky. Inona ny antom-pisiny ny iraka mahatoky? Inona ny antom-pisiny ny iraka mahatoky? Ny antom-pisiny ny iraka mahatoky, ny raina hitondra fiainana. Izany no afatra voalohany omen'Andriamanitra atsika amin'ity an'ity. Ny antom-pisiny ny iraka mahatoky dia iraina hitondra fiainana. Eo ny andininy faharoa sy ny fahatelo riavana malala no ahitantsika izany. Jesosy no milaza fa nomen'Andriamanitra fahefana amin'ny nofo rehetra mba hanomezany Jesosy fiainana mandrakizay ho an'ny olona izay rehetra mino azy sy izay rehetra nomen'Andriamanitra azy. Ny nahatongavan'i Jesosy teto amin'izao tontolo izao dia hanafaka anao, hanafaka atsika ao anatin'ny fahafatesana, vokatsy ny fahotana, fa hanome atsika ihany kosa izany fiainana mandrakizay izany. Ny fiainana izay omeny Jesosy eto dia tsy fiainana tahaka ny eto amin'izao tontolo izao izay mandalo ihany, fa fiainana maharitra mandrakizay. Izany ny fiainana ampanantenan'i Jesosy. Ny fanomezana fiainana dia izao no hevitry ny teny izany. Avy ny foteny hoe aina, izany foteny hoe fiainana aina, izany hoe Jesosy manome aina, Jesosy mamelona. Isika no ny fahotana niditra teo amin'ny zanak'olombelona dia ny vokatr'atsika dia ny fahafatesana. Etsakina kosa nefa Jesosy tsy mamela atsika iaina ao anatin'izany fahafatesana izany, tafalatsaka ao anatin'ny fahafatesana no miota, fa mamelona atsika Jesosy manome atsika izany fiainana izany. Izao voalaza ny soratra masina. Jesosy no milaza izao teny izao: izao avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Filazantsarany Jaona 10 ny andininy 10 tapany 2. Riavana malala le Andriamanitra ivavahantsika, le Andriamanitra tompony aina, le Andriamanitra loharan'ny fahavelomana, le Andriamanitra mamelona atsika, le Andriamanitra manome atsika izany fiainana mandrakizay izany. Ao amin'Andriamanitra izany. Andriamanitra manome fofinaina, Andriamanitra misy fiainana tsy hitalany ary tsy misy fahataperana ny fiainana ao amin'Andriamanitra. Tanteraka atao amin'ny Jesosy izany. Ary Jesosy dia manotra ny tenany mety: izao ny lalana, fahamarinana ary fiainana.
ao amin'ny Jesosy izany. Ny olona izay mifanena amin'ny Jesosy dia mahazo fiaina. Ny olona izay tafakambana amin'ny Jesosy dia mahazo izany fiaina sy aina izay tsy mety maty tsy andaira ny fahafatesana izany. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, isika rehetra izao ihany koa dia irain'Andriamanitra, satria efa novelom'Andriamanitra isika, efa niara-natsangana tamin'i Jesosy isika, nandray izany fiaina izany tamin'ny alalan'ny batisa. Isika ihany koa irain'Andriamanitra. Hoy amin'izao tontolo izao, izara fiainana ny antom-pisinao, fa tsy andeha izara fahafatesana, tsy andeha izara fahasorenana, fa izara fiainana ho an'ny olona izay tsy mbola nandray an'i Jesosy. Kanefa fandraisanao an'i Jesosy any olona dia midika fandraisan'ny olona iny fiainana avy amin'Andriamanitra. Ny fampandraisanao an'i Jesosy any olona izay nifanena aminao dia efa midika fandraisan'ny fiainana. Ry havana malala ny fotoko ampianaran'i Jesosy dia izao, zany mitovy Jesosy sy Andriamanitra. Ka izay rehetra mahita an'i Jesosy dia mahita nisy, mahita n'Andriamanitra. Izany lazain'i Jesosy amin'ny filazantsara. Izay rehetra mahita dia mahita ny ray. Fa ny fantanina mipetraka amintsika dia izao, ianao koa ve mba samy teny an'izany hoe izay rehetra mahita anao ny fiarahamonina dia mahita an'i Jesosy, fa izay rehetra mahita anao dia mahita faisana. Havana malala ny antom-pisitsika dia izara fiaina, izara fiadanana, hamerina ireo izay efa potsaka miadi-tsaina tsy afaka mitsaka akory, manome fiainana ny antom-pisitsika mba ahafahan'izy ireo afaka miatrika ny fiainana, ahafahan'izy ireo misitaka izany fiainana mandrakizay ao amin'Andriamanitra izany. Ny olona tsirairay avy havana malala dia samy mahafantatra ny antom-pisiny, fa mahalasalasa saina ary olona tsy fantatra hoe olona tahaka ny olona zany raha notanina inona ny antom-pisinao dia tsy fantako tsy olona hafa avy zany. Fa ny olona rehetra dia samy manana antom-pisiny, fa mitian'io ty dia tadikio, fa ny antom-pisinao izara fiainana ianao, izara izany fiainana ao amin'ny Jesosy izany ianao. Ampahireziny raha atao amin'ny alalan'ilay teny fiainana, ilay tenin'Andriamanitra izay mamelona, izay manome fiainana ho an'izao tontolo izao. Iraka an'i Jesosy ianao, iraka mahatoky an'i Jesosy ianao, ampitondrain'i Jesosy izany teny mitondra fiainana izany, mamelombelona ny fanahin'ny olona izay osa sy ory tsy afaka mitraka miafaka fiainana. Isika no irain'i Jesosy anatanteraka izany. Havana malala tanterao izany iraka ny iran'i Jesosy izany, mba hahatonga anao iraka mahatoky, mahavelona fanantenana, mamelombelona ny fiainan'ny ireo mila fontsy. Nabaraka amintsika teo ry havana malala ny hafatra voalohany amin'izao tenin'Andriamanitra izao, ny antom-pisiny iraka mahatoky, ny antom-pisinao dia iraina hitondra fiainana ho an'ny hafa ianao, satria nahazo maimaim-poana dia izara maimaim-poana. Ny hafatra faharoa omen'Andriamanitra antsika amin'ity soratra masina ity dia izao, ny antom-pisiny iraka mahatoky dia manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny asany. Ny antom-pisiny iraka mahatoky manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny asany. Ny andinin'ny faefatra tapany voalohany no ahitantsika izany tenin'Andriamanitra izany. Ny ao amin'ny dikateny izy eo ampilatanantsika, dikateny fahadimy ry havana malala dia milaza hoe efa nankalaza anao teto amin'ity tany izao tontolo izao ty zany voalazao. Fa rehefa jerentsika ny dikateny miombonana dia izao no ilazany azy, efa nanome voninahitra anao teto izao tontolo izao efa nanome voninahitra anao teto ambony tany manome voninahitra. Ny asan'i Jesosy no miresaka an'izany eo anatrehan'ny vahoaka, eo anatrehan'ny mpianatra, satria ty texte eo amasintsika ity dia vavaka nataon'i Jesosy ho an'ireo mpianatra ireo, ny vavaka nataon'i Jesosy ho an'ireo mpianatra ireo. Ny asa nataon'i Jesosy teto amin'izao tontolo izao dia nentin'i Jesosy nanatanterahana sy mikely ny voninahitran'Andriamanitra. Ny asa famantarana izay nataon'i Jesosy dia nentin'i Jesosy anehoana ny voninahitran'Andriamanitra. Be dia be ny asa nataon'i Jesosy. Isan'izany nananganan'i Jesosy ny Lazarosy, ilay labavin'ny anadany Marta sy Maria. Ary rehefa anteny Jesosy hoe voay vaty, esolo vaty dia hoy ny rove efa maika, dia hoy Jesosy hoe tsy efa nilazako tamin'olo, tsy efa voalazako taminao va, fa raha mino anao dia ho hitanao ny voninahitran'Andriamanitra. Dia natsangan'i Jesosy Lazarosy. Ny asa rehetra izay nataon'i Jesosy
teneniny Jesosy anehoana ny voninahitran'Andriamanitra, isehoana ny voninahitran'Andriamanitra, anehoana ny fahatsaraan'Andriamanitra. Mahatonga ny olona ankalaza n'Andriamanitra. Be dia be ny olona nisotroana Jesosy, ary rehefa serana ny olona dia maneno midera sy mankalaza n'Andriamanitra ny olona noho ny asa famonjena izay nataon'i Jesosy. Io karazana soratra masina. Koa amin'izany na mihinana misotro ianareo, na inona ataonareo dia ataovy ho voninahitran'Andriamanitra izany rehetra izany. Korintana voalohany toko fahafolo ny andininy faraika amin'ny telopolo. Ilay Andriamanitra azy efa vatsika dia avana malala. Mahisy azy an'Andriamanitra dia izao, Andriamanitra be voninahitra izy, Andriamanitra feno fahatsarana izy, Andriamanitra mendrika omena izany voninahitra izany, anazy izany, an'Andriamanitra izany, hatramin'ny taloha indrindra anankehitriny mandrakizay anazy izany, mahisy azy an'Andriamanitra izany. Jesosy Kristy ihany koa dia milaza, ary hitantsika eto amin'ny texte fa mbola tsy ary akory ary izao tontolo izao, efa niara voninahitra tamin'Andriamanitra izy, efa niaraka nanana ny fiandrianany teo ambony seza fiandrianany tsy teny voninahitra izy. Andriamanitra be voninahitra Jesosy, ary ny asany rehetra tena anehoana ny voninahitran'Andriamanitra. Fiavana malalatra ny tompo, isika irain'Andriamanitra natateraka ny asany, fa ny asa izay ataonao ny voninahitra izany no miseho, voninahitra izany no katsaina amin'ny fanatanterahana ny asa. Ny fomba fiteninao manome voninahitra an'Andriamanitra ve manomboka izao, tsy tokony izy tsy izany kristianina miteniteny foana manao teny tsy faneho masoandro, fa ny teny zay ataontsika dia ao amin'ny teny amin'ny fahasoavana mandrakariva, mahatonga ny olona miaino antsika hanome voninahitran'Andriamanitra, hankalaza an'Andriamanitra. Ny fomba fitenitsika, ny fitondratenantsika, ny fomba fitafitsika, iny tantara iny todika any amin'ny tanora aloha zao ny maso izao tontolo izao amin'izay. Ny fomba fitafinao very tanora, manome voninahitran'Andriamanitra, makampy am-piangonana, manome voninahitran'Andriamanitra. Soratra masina milaza aoka hiaingo fiangonana masina eo anatrihan'Andriamanitra io, fa ny akanjo ny tanora ngeky fa tena manahirana ny mijery azy fiavana manana, manahirana. Ary zao tena tsy takatry ny tanora kehitriny, ary mila ampianarana ny tanora izany, mila ampianarana ny fiangonana izany. Misy tanora ihany efa misy olon-dehibe mbola manao tahaka izany a, tsy fantatry hoe iny salama-tsaina tsara ve. Fa dia mbola manaraka ny ataon'ny tanora, efa olon-dehibe, efa manan-tsara. Ary mahagaga ny avana malady izao zavatra tsy tsapany olona manao rehefa fitavy hafahafa reny. Izao ny zavatra tsy tsapany. Fomba fiasan'ny Satana dia izao, ny zavatra nataon'Andriamanitra io ihany, ny mody ovainy, ny mody amboarimboary, mba hisy tomany ianao. Izany fomba fiasan'ny Satana izany, io zavatra namboarin'Andriamanitra io ihany. Andriamanitra namorona ny olona lasa vavy, dia inona natao Satana? Lasa milavaka amin'ny vavy tsy manino io e, vavy samy vavy tsy manino, io ihany no amboarimboary. Jereo ny baibolinareo riavana malalaka ny ao amin'ny Genesis toko fahatelo, Genesis toko fahatelo ny andininy faraika amby roapolo, Genesis toko fahatelo ny andininy faraika amby roapolo. Ny zavatra nataony Andriamanitra io ihany no mody amboarimboary Satana, hisotomana ianao, hisarina ianao, mahatonga anao voafatotra ao anatin'izany fakapanahy izany. Genesis toko fahatelo ny andininy faraika amby roapolo. Iarahantsika mamaky izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jehovah Andriamanitra nanao akanjo ohatra ny Adama sy ny vadiny ka anampy akanjo azy. Izao ny fandehan'ny tantara io. Rehefa mbola tsy tafiditra ny fahotana, ny jina ngeny izy ny vady, tsy nalala enana nge izy ny vady, fa enany nanakina ny zavatra mahamenatra, ny voninahitran'Andriamanitra. Izany nanakina io ka tsy nalala menatra izy, ny voninahitran'Andriamanitra no nanakina. Fa rehefa tafiditra ny fahotana dia tonga ny menatra, miafiny, satria miseho avokoa ny zavatra mahamenatra rehetra, na izy ny vady ary ny fakamenatra, satria tafiditra ny fahotana. Miafina n'Andriamanitra izy. Dia hitantsika fa mbola Andriamanitra mbola maneno misahirana, mikarakara, mampitafy ho an'ireo mpivady izay tsy mitafy reto. Dia ny zavatra ataon'ny Satana dia izao, ianao ilay mitafy soma tsara avy any iny, apekapekaran'ny Satana iny, na ny vehivavy, na ny mahagaga dia izao, mifampisintona ny fiakanjo lehilahy sy ny vehivavy, na ny vehivavy miakatra, na ny avalina ny ambony a minisiko sy Dieu m'en fout, araky ny anarana izay koa dia Dieu m'en fout tokoa, miakatra na ny lehilahy manino
dia misy le zavatra mamenatra ary io na moa rehefa mijery eny an-dalana dia ino le antsony laza ino adala engany mba tsy hisy tanora kristianina ho adala atao anatin'izao fitandremana izao fa tanora kristianina mahay manome voninahitran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fiteny amin'ny alalan'ny fitafy mahaiza manome voninahitran'Andriamanitra fa matetika mahatonga ny fikontana fiangonana dia izao aty voninahitra ao anatin'ny fotoana hoe aza velanao hitafika nge ihany anatin'ny fotoana hoe aza velanao azo atara nge ihany fa miady aminy ianao satria miady ny voninahitra miavana raha tsy adivana tsy tadiavina aloha eo am-piangonana fa omen'Andriamanitra anao zany omen'Andriamanitra anao zany izany ange no azain'Andriamanitra izay rehetra manome voninahitra aman'iny nomeko voninahitra zany hoe tsy adivana zany omen'Andriamanitra rehefa mahay manome voninahitra n'Andriamanitra ianao omen'Andriamanitra anao zany fa ny amin'ny sasany dia hoe vidikaja videm-boninahitra andremo mananabaraka anay ananabaraka ny voninahitra ay an'Andriamanitra io ny olana dia izao isika tsy mahay mandray izay omen'Andriamanitra atsika fa anjaran'Andriamanitra ataotsika alaitsy aza maka ny anjaran'Andriamanitra ianao fa miandrasa omen'Andriamanitra anao miandrasa ny omen'Andriamanitra anao ny voalohany sy ny faharoa ny avana malala izay afatra ny omen'Andriamanitra atsika tamin'ny tendrity ny ampy sy miraka matoky manome voninahitra n'Andriamanitra ny asa rehetra sy ataonao ny fomba fiteninao ny fomba fitondranao tena ny fomba fiakandronao kendreo mandrakariva ho fanomezana voninahitra n'Andriamanitra ahatonga ny hafa ankalaza n'Andriamanitra ny afatra fahatelo sady farany avana malala dia izao ny ampy sy ny iraka mahatoky dia mamita miasana ny ampy sy ny iraka mahatoky dia mamita ny asany eo amin'ny andininy fahaefatra tapan'ny faharoa ntatsika izany vitako ny asa nomenao ahy hatao Jesosy no milaza an'izany eo anatreny reto mpianatra eny vitako ny asa nomenao ahy ho atao rehefa jerena ny avana malala io teny hoe vitako io hoe namita dia izao tsy hoe navita fotsiny fa teny hoe manatanteraka mandavorary rendre parfait tena atao amin'ny foa ary atao tonga lava izany fanaovana ny asan'Andriamanitra izany nataon'i Jesosy tanteraka n'izany lavorary zany vitan'i Jesosy ny famonjeny zao rehefa lamana voalaza soratra masina nefa tsy ataoko zavatra akory ny aiky mba havita ny alehako dia ny fanompona izay noraisiko tamin'i Jesosy tompo hanambara ny filazantsara fahasoavan'Andriamanitra tanterao ny fanomponao asan'ny apôstôly toko faharoapolo andininy faefatra amby roapolo epistilo ny Timoty faharoa toko faefatra andininy fadimy tapan'ny ty mampiavaka ilay Andriamanitra ivavahantsika ry avana malala dia izao Andriamanitra miasa izy matoa ianao mbola velon'aina tahaka izao no ny asan'Andriamanitra matoa ianao mbola mahazo fahasalamana matoa tsika mbola mahazo fahazavana mahazo fofolaina maveny asan'Andriamanitra zany ataotsika ona moa raha tsy ampoisak'Andriamanitra io masoandro aizy na miainy atsika fikorotanana misy eto amin'izao tontolo izao voaeklipsa fotsina efa miororo izao tontolo izao fa matoa mbola omen'Andriamanitra masoandro dia asan'Andriamanitra miasa izy ary mampiavaka ilay Andriamanitra ivavahantsika miasa izy ary mampirisika atsika hiasa fa tsy ho zatra toloram-potsiny izay mampiavaka n'Andriamanitra ivavahantsika miasa izy ary mampianatra atsika hiasa ihany koa fa tsy zatra toloram-potsiny tanteraka atao amin'i Jesosy izany toeran'Andriamanitra ilay miasa izany Jesosy dia milaza ny raiko miasa izaho koa miasa mandaka ankehitriny ry avana malala isika rehetra ihany koa dia irain'Andriamanitra anao izany asa izany fa tsy petrapetra-potsiny tsy ary mafana taplabon eo fotsiny tsy voafefiny ty rindrina anakevana ty fotsiny fa ndeha hiasa eo anivon'ny fiarahamonina hitory ny filazantsara ary tsy hoe hiasa ihany fa tena hanatanteraka handavorary hanao miasan'Andriamanitra ho tonga lafatra na dia fantatra hoe miatra malaina ary zany hanao lara-panena zany asan'Andriamanitra zany izany ny ampisinao fantan'ny Jesosy tsaka ke fa tsy maintsy ho fatsiro amin'ny azo fijaliana izy ary mbola nanafisin'i Jesosy izany teniny zany eto amin'ny terana hoe rehefa tonga teo amin'ny azo fijaliana izy ary teny fito zay lazain'i Jesosy farany dia hoe vita manambara izany fa vita sy tanteraka
lavoralina amonjeny Jesoa anao, efa vonjeny Jesoa ianao, efa voavonjy ianao. Ary zany fotosainantsika réformé protestante dia izao miasa itsika satria voavonjy. Zany tolo teny pastera tamin'eny mariky ny olom-boavonjy asa zay ataotsika. Ny epistely ho an'i Jakoba rehefa namalao dia manisingizina an'izany, mariky ny finoana raha tsy misy asa. Ny finoanao dia asehoa amin'ny asa anaovanao ny asan'Andriamanitra, ka na nisy manara-maso ianao dia miasa tsara ianao, raha na tsisy manara-maso ianao dia miasa tsara ianao. Mampahatsiaro an'ilay ray aman-drenitsika izay manao hoe rehefa hiasa miasa tsara, fa rehefa tsy hiasa mipetraha tsara. Ataovy tsara io asan'Andriamanitra io, tsy mila hoe araha-maso, tsy mila hoe eo ihana dia alao atao metimety kokoa, tsy mila dokadoka avy amin'ny olo tsika fa valy avy amin'Andriamanitra. Rehefa fantatsika hoe ity masa ampanaovan'Andriamanitra, izany no ataovy lahara-pamehana ny fanaovana ny asan'Andriamanitra, arao atsaka sy andavana izany. Fa izany no ampisinao. Nisy rangahy anankiray tompony mpanao école eto Antananarivo izy, mahay tsara zany fomba famezivezena code de la route zany, mahay tsara zany izy. Ary rehefa tonga eo amin'ny toerana anankiray izy dia nisy polisy moa io toerana io matetika. Dia ho alitsika hoe io aloha miakatra eo ambaty vaky io sans unique io lalana io, midina ihany azonao atao amin'iny fa tsy mahazo miakatra io ianao. Dia raha handeha eo Andohalo zany ianao dia tsy maintsy miodina amin'ny hôtel urbain iny, miodina zay vao tonga any. Dia hoy ty rahalahy manontany rehefa tonga teo, tokony mpanao école eto Antananarivo, tsisy polisy nakaiza polisy ataotsio alo rangahy mivaka amin'ity lala miakatra ty, iza koa mbola miodina any ambadika any vao miakatra nanao zao. Ay misy mpanao mofo sy kafe, ay polisy ke sotro kafe tao, vao nahita anazy ndraiky dia sady mitsoka sofrey jano dia mijano. Ona rangahy ty fangato tsy fantatao fa lalana sens unique io, fantako tsara ka, fangato tsy hitanao io marika milaza fa tsy azo andehanana sens unique tena, hitako tsara io marika io fa ianao tsy hitako. Tsika amin'izany ka namanao fa tsy manao asa ny tokony misy ty lehilahy anankiray ty, fa raha teo zany le polisy miodina tany ambadika tarisy, fa rehefa tsy le polisy tsy mampanina azy miakatra amin'iny. Tahaka an'izany renena ataon'ny kristiana amin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra. Rehefa tsy eo mpitandrina atao tsara fa vita le asa, rehefa ihany mpitandrina atao tsara misy asa. Riavana malala atsika ny tsy polisy voaleraka ifanana-maso e, fa Andriamanitra no mahita atsika manao ny asa zay ataovy amin'ny fitiavana zany, tanterao amin'ny fo zany, ary ataovy tanteraka atsaka sandavany, atotony ao ny ainao, ny hirinao, anaovanao ny asan'Andriamanitra. Riavana malala raha fitinina ny afatra zay men'Andriamanitra atsika tamin'ity an'ity dia izao ny afatra hoentsika anody a: zaraitsika amin'ny mpianakavy finoana, zaraitsika amin'ny fiarahamonina misy atsika, ary ahafantarantsika ny ampysinao, ny ampysin'ny iraka mahatoky, ny ampysinao iraina hitora fiainana ianao. Zarao alohafa zany fiainana sy fiadanana zay efa nomeny Jesoa anao zany, ny ampysinao dia anome voninahitra n'Andriamanitra amin'ny asa rehetra zay ataonao, ny fiteninao, ny fitondranao teny, ny fiakandronao, mahatonga ny olona iteran'Andriamanitra zany. Sany ka tena hoe kristiana terana eo anao re Kristy. Ny ampysinao dia ny hanotanao miasa zay napetran'i Jesoa taminao. An'Andriamanitra voninahitra fa ny tenin'Andriamanitra hitoetrapetraka ho antsika.